Salama e, lahary tsara Bilal e, mbola tsara vô. Anio isika dia hiresaka satroka. Resahana be dia be amin'izao fotoana izao ny fitafiana malagasy. Ny satroka dia sady haingo no iarovana amina masoandro. Manana akora maro be isika aty amin'ny faritra Atsinanana sy amin'ny faritanin'i Toamasina amina resaka satroka. Ny satroka lakatra, ny satroka dara, ny satroka mangarana, ny satroka satrana, ny satroka rafia. Ireo matière première na akora voalazako ireo na ny dara, na ny satrana, na ny mangarana, na ny rafia dia manana endrika palmier avokoa. Midika izany fa dia mila arovana tsara ny tontolo iainana mba azahoantsika an'ireny akora fototra ireny. Isan'ny anovana satroka ihany koa ny ny penja, ny orefo, ny forombato. Ny penja sy ny orefo na ny forombato dia mitovitovy, mila mahay manavaka azy tsara izany hoe ity satroka orefo, ity satroka forombato, ity satroka penja. Ny satroka dia misy karazany, ao ny satroka gebageba, ny satroka belaka andrefana, ny satroka lerisa, ny satrobory. Ity misy tantara kely momba ny satroka. Ny satroka nanaovan'ny Président Tsiranana tamin'iny Repoblika voalohany iny dia niainga avy aty Toamasina. Ilay satroka satrobory miendrika ohatran'ny satroka miaramila izay nanaovan'ny Président Tsiranana. Tamin'ny nahatongavan'ny filoha Ivorianina Houphouët Boigny teto Toamasina tamin'ny taona 1963 dia noraisina tetsy amin'ny Hôtel de Ville. Teo ny Président Tsiranana tamin'izay fotoana izay. Nisy vakodrazana maro no nanafana ny lanonana ka dia tsikaritr'i Président Tsiranana ilay satroka nanaovan'ilay mpitendry accordéon dia nanantona ny Président Tsiranana, nalainy ilay satroka dia nasiany vola tao anatin'ny paosin'ilay mpitondra accordéon. Nanomboka teo no nanaovan'ny Président Tsiranana an'iny satroka ahafantarantsika azy amin'ny sary iny. Nentiko taminao teo ary ny satroka izay sady haingo no iarovana amin'ny masoandro. Resahana be dia be rahateo amin'izao fotoana izao ny fitafiana malagasy. Ny isan'ny akora fototra izay ananantsika maro ny lakatra, ny mangarana, ny satrana, ny rafia, ny dara. Isan'izany koa ny penja, ny orefo, ny forombato. Saompy tsara e! Amin'ny dia tantara manaraka.